totosa omaly tao amin'ny kianjan'ny Aksamboida ny fiadina ny tompon-daka amin'ny Madagasikara ny taranja tenisy lalaon'olo tokana lehilahy sy lalaon'olo tokana vehivavy tao avokoa na ny 3e série 4e série 2e série ary ny première série ankehitriny dia fifaliana lehibe ho an'ny Midi Magnifique mandray ireo tompon-daka amin'ny Madagasikara tamin'ity taranja ity ny lehilahy première série sy ny vehivavy première série tomboko amin'ny vehivavy dia tsy zany fa fity Ravoniandro miarabanao fity Rabanao rehetrarehetra dia miaraba koa ny Yando Rasolomalala izay akotrany mpilalao azy dia izy koa no tale teknika nasionaly lefitry ny fédération malagasy ny taranja tenisy. Miaraba antsika rehetra ihany koa. Nareo Menadany no misolo tena ny mpilalao rehetra tamin'iny lalao iny fa ny zavatra tena songadina dia hoe efa niakatra ny niveau. Manao na fahitany Yando an'ilay lalao amin'ny ankapobeny. Raha ny fahitako anazy aloha nisy fa misy ezaka zany na eo amin'ny mpikarakara na ny karakaraina na ny karakaraina ie satria raha rasana fo zao raha le omaly iny dia voalohany nisy an'izany grand écran zany teo amin'le toerana nisy an'le compétition. Tsy manelingelina amin'ny mpilalao ve izy? Trano vao miarina nafinaritra le izy. Nanao fandraisany fitihana izy izy amin'ny pause izy c'est tsara be rehefa tsara izy rehefa jerena fa rehefa manao service ihany izy indrindray no dérangeant akiny asany no maso. Dia tsy misy fotoana ve mijery an'le écran géant iny dia ohatry manamboaboatra volo kely aloha vao manao le service indray. Dia nanao ahoana Yando ny Yando faharoa zao no nahatompon-daka Madagasikara ny Yando. Faharoa ny sesy. Faharoa ny sesy. Efa fahiny efatra zay. Efatra fa ny faharoa ny sesy 9 fito amby folo sy roa arivo. Misy fitenena amin'ny teny frantsay hoe jamais 203 ho avy ve zany ny fahavalo folo sy roa arivo mbola Yando ihany ve? Tsy afaka ilaza hoe mbola hosa ihany fa zay ny tanjona moa zany dia vita eo ny inona ny tena taolana tamin'ity fito amby folo sy roa arivo ty? Ny tena taolana amin'ny maha sport moa zany dia misy foana ny tsy ampoizina dia tamin'ny quart de finale nitsatoka ny genou nitsatoka dia voy ny genou-ako dia à partir an'izay nisy doute be hoe tena ho vita ve le championnat sa lomaka daholo ny zavatra natao rehetrarehetra na fanomana raha hoe hijanona amin'le compétition dia natinezaka na ambony foana fotsiny moral dia nisy koa moa ny équipe médicale ny karakara dia vita soma tsara any ny quart de finale dia demi-finale efa sahirana fa nandresy any dia finale moa ny ampitson'iny efa azoazo kokoa le izy dia vita soma tsara nahazo fandresena moa zany. Demi-finale nalao manasa-dalana ny ona tamin'ny Arivony Andrena Fetra. Arivony Andrena Fetra izay azo lazaina fa manana ny traikefa tanteraka sy ny haira eo ambonin'io kianja io. Inona ny tena hitanao hoe lesoka nataony nafahanao na naroroatra nazahoanao le fandresena? Lesoka ngamba tsy tena nisy lesoka be fa déjà efa fantatro hoe za zany physiquement tokony mbola ambony noho izy satria nitaona amin'ny différence d'âge dia nefa no le blessure dia somary nisy latsaka le izy fa ny mental zany no nataoko ambony fotsiny efa azoko le premier set dia za hoe raha rehefa azoko ny premier set tokony ho azoko ny deuxième set fa tsy ho avela fotsiny ohatr' izao le match tsy nefa menina tamin'ny deuxième set dia avy eo tratrany dia maty koa le izy rehefa avy eo moa. Ny fity nandritra an'izay izy ny tena hoe mpilalao nanao natahoranao hoe azonao hoe fantaniako inona ny tena taolana azavao zany finaingo azavady. Quel est le vrai os?
ao anatin'ny fiadiana tompon-daka amin'ny Madagasikara misy foana ny zavatra mampanay ampatahotra inona ny tena nampatahotra amin'ny fity tamin'ny tindra mandray ity sady ianao moa zany a tamin'ny jeune sy ny vétéran latsaka ambany tany amin'ny demi finale sy ny quart de finale anao demi de efa nahitsan'ny ankizy ny atao hoe ny olona tena hoe afaka atao hoe nampatahotra anah i Manuela satria izy mbola tsy resiko mihitsy tamin'ny championnat de Madagascar zay izy vao resiko tamin'ny championnat de Madagascar vao tapa-kevitra be mihitsy anao fa vao nanomboka ianao dia tonga dia efa nataonao zay mety rehetrarehetra ary kizitina tanteraka mihitsy Manuela teo ambony kianja tsy maintsy déterminé be mihitsy andresana azy tamity sy andresan'le championnat inona zany zao ny dinganareo menadazana zao akoatran'ny ho avy zao no Open international ity championnat de Madagascar ity moa qualification ny Open international tsy qualificatif fa anisan'ny référence ahafahan'ny organisateur an'le Open international se référé hoe izy zany susceptible ho antsoina sina par invitation izy raha fahafantarako anazy dia io ny anisan'ny référence zany ny vokatra azo tamin'ny fiadiana tompon-daka Madagasikara zany hoe naroa menada zany a anisan'ny tokony azo fanasana raha miferitrertana anazy tokony dia inona zany zao nidika aminahaka fanomanana an'io zany fanomanana za sady manontany ny mamaly zay indrindra fanomanana an'io dia ny anahy koa zao mbola misy ny coupe de vice amin'ny heritaona moa zany dia zay koa anisany mba harosoanareo menada sotra betsaka coupe mika fa tsy maintsy de vice foana satria mika sy de vice koa satria coupe mika dia coupe de vice faly be zao mika sy de vice any tiana manamarika ao any tokantrano any fa raha ao anatin'ny baolina kitra dia le hoe CHAN dia filalaovan'ny natokana ilalaovan'ireo mpilalao taranja baolina kitra eto an-toerana tsy makan'ireo mila ravinahitra any ampitan-dranomasina ny CAN no mampiasa expatrié fa ny tennis koa raha misy ny hoe coupe de vice ho an'ny lehilahy dia tsy misy coupe mika ho an'ny vehivavy fa Fed Cup nen'ny vehivavy zay le izy ary ny fanontaniana fara zay apetraka eto amin'ny tale teknika national lefitra ny andona efa tsy mpilalao manahoana satria ny resaka expatrié teo tsika nisy ny expatrié telo menada ranay vao atao iancourt sans passe rakotoray be nanahoana ny fahitanao amin'ny fivoarany izy efatra menada zany zay expatrié nandray anjara tamin'ity fiadiana tompon-daka Madagasikara ity zay tao amin'ny fédération dia tena variana tokoa indrindra ny technicianina moa satria niakatra daholo ny voan'izy izy ireo tonga teto dia makalesona ho amin'izay makalesona ho amin'izay zay technicianina mba ho ampita ho an'ny joueur atsika local eto dia mino fa hiakatra hatrany ny fahaiza-manao atsika eto koa toraka ohatr'izay fity nanana chance ny aona tamin'ny ray tamin'ny izy miravavy tsy haiko na mialy sa na rindra miala ranaivo nanahoana ny fionana tamin'ny tsy manindry be ve le hoe expatrié ny fanitsana aminao io non satria zay efa niaraka foana zay tany Namibia sy Botswana tany dia tsy tena hoe impressionné be moa zany fa mbola hita ihany mamalagasy azy na expatrié